Faly miarahaba antsika rehetra tonga eto amin'ity direct izay ataoko androany ity an, dia faly mandray antsika rehetra mandra-piandry an'ireo namantsika izay hiditra dia hiresadresaka kely momba ny zavatra ho resahantsika androany. Tsy lava be an! Fa fohifohy ihany an, thème anankiroa fotsiny no resahantsika. Ny fandaharana, ny fandaminana plutôt ny visio conférence izay ho ataontsika rahampitso an, miara-manonja en visio conférence zoom ho ataontsika avy aty ivelany an, rahampitso sabotsy 6 février. Hiresaka momba ny. Fizarana ny polo ihany koa aho an, dia farany an, ity aloha no resahako voalohany avy eo aho vao miresaka ilay fandaminana, fa ny resaka mikasika an'ilay fitsarana tany Afrique du Sud sy ny mikasikasika an'ilay volamena, trafikana volamena sy trafikana devise izay mandeha any Afrique du Sud. Be loatra manko an ny zavatra mifamaofao mikasika an'io an, sy ny zavatra voalaza dia aleo azavaiko antsika inona ny tena mitranga, inona ny zava-misy ary ahoana no tokony ho fandehany mba tsy hinoantsika lakolosy roa samihafa izay miteny zavatra roa samihafa ihany koa dia tsy fantatry ny olona intsony hoe inona no resahana. Avy eo hiresaka mikasika ny. Rehefa vita izay izay vao hiresaka ny fandaminana ny miara-manonja avy aty ivelany isika. Miditra tsikelikely eo ny namantsika fa satria za tsy manana fotoana lava be izay tsy maharaka direct dia mijery en différé izany fa tsy maninona. Izao an! Nalaza tamin'iny herinandro iny ny fitsarana mikasika ny fanondranana an-tsokosoko volamena 73 kilos 700 izay tratra tany Afrique du Sud. Ny zavatra henontsika ihany koa ary tsy natao tsy nataon'ny fanjakana tam-tam be tao anatin'io raharaha io dia ny fisian'ny 36 millions de dollars devise tratra niaraka tamin'ireo olona ireo. Ny valeur an'io volamena io dia eo amin'ny 3 300 000 euros angambany izay. Le vola tratra dia 36 millions de dollars. Tiako tenenina dia izao, hitantsika fa nalaza be io resaka volamena tratra io nanomboka tamin'ny 2 janoary. Tsy nasahy niteny nandraim-bava raha ohatran'iny ny fanjakana hoe nisy vola 36 millions d'euros koa niaraka tamin'io. Tsara fantatritsika fa ny volamena, ny trafikana volamena dia voararan'ny lalàna. Izany hoe afaka manondrana volamena ny olona fa manaraka ny lalàna. Izany hoe misy autorisation en bonne et due forme izay omen'ny ministère ny Énergie et Mines, omen'ny Banque centrale, omen'ny ambaratongam-pahefana isan-karazany ary mandoa taxe sy droit de douane. Izay izany vao atao hoe tsy trafika ilay izy kanefa tamin'ity zavatra ity dia tsy izay ny zava-misy fa navoaka an-tsokosoko io volamena 73 kilos io. Ny devise indray tompoko dia tsy azo atao, tsy misy autorisation, tsy misy inona, tsy azo atao ny hamoaka 36 millions de dollars izany na iza na iza na iza no hanome alalana. Mazava amintsika ve izay? Tiako tenenina dia izao, le volamena 73 kilos io izany mbola tsisy dikany par rapport amin'ilay famoahana an'ilay 36 millions de dollars avoaka avy ao Madagasikara. Ny zavatra rehetra ankoatran'izay diversion sy fandrebirebena. Fa io vola 36 millions de dollars io mila fantatritsika hoe avy aiza, ahoana ny voany ary andeha ho aiza ilay izy. Eh oui, voalohany indrindra aloha ny vola mahazo mivoaka ao Madagasikara. Na dia ohatra raha hoe 1000 euros ny avoakanao satria ianao andeha hanao touriste na hivoaka Madagasikara noho ny antony isan-karazany, dia tsy maintsy manao manana attestation de devise. Raha ohatra ka plus 7500 euros zay ny farany azonao avoaka raha ohatra ianao ka touriste. Raha ohatra ianao ka hamoaka mihoatra an'izay, dia misy barème koa io ka noho ny asanao no anaovana an'ilay izy, izany hoe misy justificatif professionnel ary tsy azo atao ny mamoaka vola be sahala amin'io amina million de dollars na d'euros eny amin'ny aéroport, fa tsy maintsy mandeha banque à banque ilay izy. Tsy afaka amezivezena vola espèce ohatran'io zany ao Madagasikara. Tsy ao Madagasikara ihany fa misy firenena maromaro izay nanao convention mikasika ny ady amin'ny famotsiam-bola, dia nanaiky fa tsy afaka andeha hitondra vola devise hivezivezy hoentin'olona tanana ohatran'io. Azonareo ve zany ny tiako tenenina? Tiako tenenina amin'izany dia izao: tsy ny hamerina an'ilay volamena ihany ny mahamaika ny fanjakana, fa indrindra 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 dia ny hamerina an'io 36 millions de dollars izay nivoaka io ary ny hanampina ny vavan'ireo olona ireo tsy hilaza hoe tokony homena an'iza ary tokony ho arotsaka aiza io vola io. Ny any Dubai sy ny pays sasantsasany ohatran'ny Maurice tsy misy fetra ny vola azonao ampidirina eo satria ireny zany manana ny lalànany manokana, fa ohatran'ny Madagasikara tsy azo atao ny mampiditra, tsy azo atao ny mamoaka. Fa matoa misy vola ngeda be ohatran'io mivoaka, déjà aloha hoe ahoana ny fomba nahatongavan'io vola io tao Madagasikara, ahoana nahatonga an'io tao, dia avy ao amin'ny banque centrale. N'inon'inona zany tenenina eto, teo ao amin'ny banque centrale misy devise ngeda be sy be dia be ohatran'io. Eo amin'izay zany tsika mila mahafantatra hoe inona ny fanazavan'ny banque centrale an'io 36 millions de dollars nivoaka tsokosoko an'i Madagasikara io. Vola n'inona io? Ary raha vola mivoaka avy amin'ny banque centrale io dia volam-panjakana. Zay zany le izy. Efa naheno ihany koa tsika fa volamena tao amin'ny banque centrale io navoaka io, fa tsy nitohizan'ny olona moa zany le fanadihadiana sy le investigation tao anatin'izay. Ary mahagaga anahy tsy nitohizan-dry Général Bomba mahay manao fanadihadiana be ao anatin'ny tapak'andro ny mikasika an'izay volamena mivoaka avy ao amin'ny banque centrale izay. Nahatonga an'izay théorie izay dia hoe misy marquage eo amin'le lingot d'or ireo, misy marquage isan-karazany ohatran'ny vola izay, ohatran'ny volamena izay ampirimina ao amin'ny banque centrale. Dia tsy mba nisy ve ny enquête nataon'ireto mpanao enquête mahay be reto mikasika an'izay sy mikasika an'ity vola ity, ka mba navoakany amintsika sahala amin'ny namoahany omaly hoe ity gendarme de première classe Rayanina ty no nanao sonia an'le taratasy tany Toliary? Zay ny andrasanay, zay ny andrasantsika mianakavy: hivoaka avy aiza ny vola 36 millions de dollars, andeha ho aiza, aniza ho ampidirina any amin'ny compte-n'iza any Dubai? Satria volan'ny Malagasy io, ka tsy le 73 kilos na volamena ihany no ilaintsika miverina eto Madagasikara ary miverina ao anaty kitapo-bolam-panjakana rehefa miongan'ireo fitondran'ireo satria raha ry zareo no maka an'io dia sahala amin'ny hoe any ambaravaran'ny mpamosavy ianao manokona sikidy, c'est-à-dire zany any amin'ilay mpangalatra indray ianao no mandoa vola. Ary raha mikasika an'ilay procédure, dia ny ao Afrique du Sud eto manko misy olona miseho mahay be izay ao amin'ilay procédure judiciaire. Miala tsiny aho fa angadiko io zany mahay izahay mahay, ka dia ho azavaiko amintsika amin'ny fomba tsotra dia tsotra ohatry ny ahoana ny procédure any Afrique du Sud. Ny any Afrique du Sud dia procédure common law sy procédure romano norvégien. Ary ny dikan'izay dia misy pitsopitsony isan-karazany atao ao anatin'ny fitsarana, fa indrindra indrindra amin'ny fomba tsotra mba tsy ho very amin'izay resaka common law sy francophone nareo, dia rehefa ao amin'ny fitsarana ao Afrique du Sud zany dia ny olona zay manana capacité inscription au barreau, zany hoe misoratra amin'ny barreau ao Afrique du Sud, no afaka mi-plaider raharaha ao. Raha ohatra zany ka nandefa avocat tany ny fanjakana, ary nandefa tany izy, fantatritsika zany, nandefa avocat anaky telo be zao izy andeha hiaro an'io raharaha io, dia no le vola 36 millions d'euros hoe atao izay tsy ampivoaka an'le resaka sy atao izay amerenana ny vola io fa very ny vola noho le volamena 73 kilos, ary indrindrandrindra ny ahafahana manampina ny vavan'ireo telo lahy izay tratrareo, satria témoin gênant reo, na tiana na tsy tiana dia témoin gênant reo. De faharoa, raha misy convention judiciaire, convention bilatérale amin'ny firenena anankiroa, dia afaka manao mandefa avocat hi-plaider any isika malagasy, ary zareo afaka mandeha aty mandefa any Madagasikara. Zay zavatra nefa tsisy, tsy manana convention judiciaire, tsy manana coopération judiciaire amin'ny Afrique du Sud i Madagasikara. Ny système judiciaire atsika koa samy hafa, fa ny azy common law anglo-saxon, ny antsika francophone, tsy mitovy zany. Fa na izany arany ny eo amin'ny resaka pénal dia misy foana ny hoe parquet, juridiction ny parquet sy ny juridiction de jugement. Zany hoe le parquet zany fampanoavana, ohatran'ny any amintsika ihany ary ny zareo dia fidina ny membre ao amin'ny parquet, zany hoe avocat inscrit au barreau no fidina miasa ao amin'ny parquet an'zareo ary manao ny asan'ny procureur sy ny substitut du procureur sy ny adjoint au procureur, zay moa ny anaran'ny zareo zany. De misy chef, misy ambaratongany isan-karazany io, tsy idirako lalina zay. Fa ny tiako tenenina zany tsy mpangatak'onitra akory ny parquet. Misy rangahy zay manko miteniteny foana hoe partie civile hono eo amin'ny parquet. Parquet tompoko tsy partie civile, ary ny fanjakana raha angatakonitra, tsy ao amin'ny parquet izy ny mangatakonitra, fa ny anjaran'ny parquet ao Afrique du Sud sy ny parquet eran-tany dia ny mametra ny sazy, manao ny fanadihadiana rehetra mba ahafahana mampihatra ny sazy, ary mitaky ny fampiharana zany sazy zany amin'ny olona izay voampanga. Zany hoe ny asan'ity parquet ao Afrique du Sud izay taritin'ny Jobo, iza moa ny anarany teo, Jobo Lebong izy ny tompony dossier amin'io izy no représentant ny parquet ao ary izy no représentant ny ministère public amin'io raharaha io dia nitaky ny fampiharana ny lalàna miaraka amin'ny porofo rehetra sy ny charge rehetra izay hitany ao anatin'ny fanadihadiana izay ataony mikasika ity raharaha volamena sy trafikana devise ity. Ny tiako tenenina amin'izany dia izao: rehefa mandeha fitsarana ohatran'io ny raharaha dia hihenjana ny parquet zay, izany hoe hampihatra ny lalàna farak'izay maximum ry zareo. Tsy haintsika izay ho ampihariny sy izay ho takiny fa zay aloha ny zavatra misy. Faharoa manaraka an'izany tsy misy mpangatakonitra amin'ity raharaha ity, izany hoe tsy misy partie civile. Tsy misy partie civile, izany hoe tsy nisy izany hoe iny fanjakana malagasy ny se constituer partie civile ao anatin'le raharaha, na hoe ny nisy olona hafa nilaza hoe za tompon'le volamena na za zao ka za dia angatakonitra amin'ity zavatra ity, fa dia atteinte à l'ordre public le izy nisy violation ny loi sur la contrebande, dia zay zany mahatonga an'io mandeha fitsarana. Etsy andaniny. Mandeha ny partie anankiray dia ny avocat izay miaro an'ireto voampanga anankitelo ireto, kanefa manana conflit d'intérêt ihany koa le olona izay miaro an'io ireo voampanga ireo sy ny État malagasy, satria izao le ataoko hoe conflit d'intérêt dia hoe mifanohitra ny intérêt an'zareo. Ny intérêt an'ny fanjakana malagasy dia ny hanagadra an'ireo olo ireo sy ny anasaziana azy ary amerenana an'ireo vola sy volamena ireo any Madagasikara. Ny intérêt an'ireo olo ireo dia ny ho afaka madiodio amin'io raharaha io, satria noho ny antony isan-karazany izay tokony ahafahany miaro tena, dia ny mahiraka fotsiny ihany an'izy ireo. Ary raha any amin'ny fitsarana na ny juridiction misy ny common law dia afaka manao négociation ireo olo ireo anoro iza ny instigateur, iza ny tompon'entana, iza no tena tompon'ireo entandreo, ary ireo no tena voasazy fa zareo zany kelikely ny saziny. Zay ny zavatra misy. Dikan'izay zany, reto avocat anankitelo nalefan'ny fanjakana izay sûr fa nandoavana vola tsy toko tsy foroana dia mbola tsy afaka miasa akory ao Afrique du Sud, satria tsy manana convention bilatérale amin'ny Afrique du Sud tsika, tsy manana convention coopération judiciaire tsika, dia tsy maintsy mandeha amina avocat sud-africain, dia ramatoa isy ny anaran'izy teo, tsy adidiko tsara ny anarany, fa le ramatoa avocat zay miaro an'izy telo nangataka famerenana ny volamena aty Madagasikara, fanaovana ny famerenana ny stelahany koa aty Madagasikara ary fangatahana ny liberté sous caution. Io zany dia manana intérêt contradictoire amin'izy telo, satria ny ray hiaro ny intérêt ny fanjakana, ny ray etsy andaniny izy angataka liberté sous caution ho an'izy telo reo. De raha mitsoka ireo de ahoana? De iza no andoa ny caution? Malagasy zeny mbola andoa caution andreo koa. Izay ny fandehan'io. Dikan'izay zany tiako hisarihana ny saintsika dia izao: raha oviana isika malagasy vao tonga saina sy hanaiky foana ny zavatra mitranga izany, hoe ny Madagasikara zany dia atao sehatra ohatran'ny hoe mpitazana fotsiny ny malagasy amin'ny ataon'ireto mpitondra reto? Raha ny tokony ho izy, avelan'ny mpitondra hiasa malalaka ny ao Afrique du Sud, tsy mangataka rapatriement izy ary tsy mangataka extradition an'ireo olo ireo, fa avelany aloha andeha ny fitsarana any, dia avy eo izy mi-se constituer partie civile, milaza fa io volamena io dia any malagasy ary io vola io dia nandika ny lalàna malagasy nahafahany mivoaka tao, ka noho izany izahay dia mi-se constituer partie civile mangataka an'io, fa tsy andeha anao andehanao juge et partie, andehanao sady prévenu no andehanao mpanenjika. Rehefa ianao any amin'ny mpanenjika dia ao amin'ny ministère public, rehefa ianao aty amin'ny toriana dia aty amin'ny accusé. Ka izao zany zao le fanjakana malagasy, c'est sur le banc des accusés, aty amin'ny banc des accusés hono ry fanjakana malagasy, matoa izy mandefa défense, fiarovana, avocat hiaro an'ireto reto angataka liberté sous caution. Zay zany mikasika an'io. Tiako tenenina dia zao zay momba ny procédure, fa io volamena saisie sy io devise io dia volamena sy devise tsika malagasy. Ary aiza ny Samifin? Maninona ny Samifin tsy ahenoa teny ary tsy ahenoana feo ary tsy ahenoana ouverture d'enquête mikasika an'io? Fa inona ny antony? Miray tsikombakomba ve ny Samifin sa tsy indépendant? Rehefa tsy indépendant ny Samifin, miela tao ianao, andriamatoa DG an'ny Samifin. Tsy iray tsikombakomba amin'ny fanjakana no ametrahana anao eo, ary afa tsisy ny azon-damosina anananao hitondranao an'io Samifin io, miela tao. satria ny blanchiment d'argent dia heloka iraisam-pirenena. Ny aty Frantsa sy ny Eoropa, na vao mihoatra ny 1000 euros fotsiny vola anaovanao transaction eran'ny tanàna, dia efa taratasy be ataon'ny Samifin International. Raha vao misy vola mihoatra ny centaine de millions ao anaty compte-nao, dia efa enquête be. Raha misy vola hoentinao mandehanderaky ny aéroport aty Europe amina million ohatran'io, dia efa enquête be. Fa maninona ny matory mitsangana ao ny Samifin? Fa zay no ataoko hoe rehefa tsy anao, mialà. Fa io tsy falifaly fotsiny hoe za DG ny Samifin. Miala tsiny fa mpiara-miasa amiko ianao, andriamatoa DG ny Samifin, fa saingy rehefa tsy anao ianareo dia miala, fa tsisy dikany ny anaovana ipehina lafo be ny Samifin, tsisy dikany ny anaovana Samifin. Fa rehefa ohatra ka atao libre le izy de ataovy libre ho an'ny olona rehetrarehetra, de ataovy miditra sy mivoaka ny vola ao, de mialà amin'le convention internationale momba ny blanchiment d'argent. Fa ity zao misy vola blanchiment d'argent sady misy infraction sur le change, vola nandika lalàna ny voahan'io tao. Tsika angamba nahita reny fa misy 7000, 10 000, 15 000 euros mivoaka eo amin'ny aéroport eo, efa tantara be, efa migadra makaiza makaiza le olona. Ity nefa ny 36 millions d'euros tsisy ninina. Lasa indray le fanjakana mandefa olona angataka liberté sous caution ho an'ireto olona reto. Ataovy sérieux, fanjakana nga ny tompony vola io? Volan'ny banque centrale io. Raha volan'ny banque centrale io, dia ahoana nampivoaka an'io any Afrique du Sud? Anisy vola io. Raha tsy volan'ny banque centrale io, dia ahoana nahatonga an'io voaka tao? Ahoana nahatonga an'io tao a Madagasikara, teo am-pelatanan'ireo olona eo? Ary mbola averiko, ahoana mahatonga ny olona tao amin'ny présidence nanamboatra ny passeport n'izy telo lahy reo? Nahoana ny tsy misy investigation mikasika an'izay fanamboarana passeport zay hatramin'izao? Mikasika ny fanamboarana ny visa-n'ireo olo ireo koa, fa tao amin'ny présidence nanamboatra ny visa-n'ireo olo ireo eo zareo mody milaza gendarme de première irarahin'olona izay gendarme de première classe nareo any iny mpibata entana regadragadrana fa tany olona mpikarama reny tsy mahalala izay gauche droite, fa rehefa mijery izy hoe ty misy taratasy, ty misy an'izao, dia manao izy. Tsy reny mihitsy ny ao anatin'io fa en haute sphère io. Fa raha tsy en haute sphère io, tsy mikiroparopaka ohatran'io ny général Bombe, tsy mikiroparopaka ohatran'io ny président ny république, tsy mikiroparopaka ohatran'io ny DIRCOM sy ny minisitry ny com. Zao zareo dia hilaza hoe tsy nahazo alalana io avion io, fa zao katsaka tsaramaso. Tsy raharahanay zany, tsy eo amin'le nahazo sa tsy le nahazo, fa ce qui est sûr dia nisy trafikana volamena tao ary nisy trafikana devise, nisy infraction, nisy halatra devise tao amin'ny banque centrale ary ny aterirany Afrique du Sud. Zay zany ny tena important, ka tsy le olona nanao an'izao bidouillage isan-karazany, autorisation tsisy autorisation, tsy zany ny intéressé anay, fa iza ny nampanao an'le autorisation. Tsisy olona anao an'izany tsisy olona anao an'izany raha tsy avy any ambony mandeha midina. Ndana moa mba manandrana e, zany moa zany mba manandrana. Misy olona manana na tsy haiko meo 20 milliards zany le olona, na meo je sais pas combien de millions le olona, de hoe za reto mba hamoaka 36 millions d'euros eo amin'ny aéroport eo. Tsy misy olona anaiky hamoaka an'izany eo, hoe ampiditra vola amina million eo amin'ny aéroport na hamoaka an'izany eo. Tsisy, tsy misy. Fa matoa le olona tafavoaka eo, misy taratasy avy any banque centrale, misy taratasy avy any, misy coup de téléphone isan-karazany, efa misy olon-dehibe, misy vava misy somotra manome alalana isan-karazany eo. Zay ny fandehan'io. Mazava aminareo ve? Ka zao no teneniko anareo, rehefa jiolahy ohatran'izany mitondra antsika, tsy jiolahim-botsy fa jiolahy ambony latabatra no mitondra antsika. Dia ny mety amin'io dia raofina amin'ny pelle, trongisina amin'ny bulldozer dia miala. Izay ny mety amin'io ary miala amin'ny fomba tsy fanonganam-panjakana fa miala amin'ny fomba ara-dalàna. Izay ho resahantsika rehefa avy eo izay zavatra izay ao anatin'ny fandaharana miara-manonja izay iraisantsika. Fa tena ataondreo tantely afa-drakotry Madagasikara. Ny vola ao banque centrale izany avoakavoaka fotsiny ohatran'io dia ny Samifin mody gisa fotsiny eo tsy manao na enquête ary. Nefany mahita vao mahita taratasy tapaka taratasy anankiray ery amin'ny TV5 Monde ery ry Jeneraly Bomba mahavita investigation hatrany Toliara. Ohatry! Mahita an'ilay vola 36 millions de dollars nefany tsy mahita investigation atao. Fa nahoana? Mba miandry izay. Avoay ny taratasy rehetra sy iza daholo ilay anarana amin'ny ambonimbony rehetra ao amin'ny banque centrale ao namoaka an'io. Fa avy ao io vola io. Raha avy ao koa ilay volamena dia avoay koa. Fa raha tsy avy ao ilay izy dia izay izao no tiana ho fantatra fa tsy gendarme de première classe. Satria te hanala foana hoe tsy olona ambony an, tsy ao amin'ny haute sphère de l'Etat, tsy ry zareo mpitondra amin'ny faratampony ao, tsy ry Andry Rajoelina no nanao an'io. Dia izay no mila asorina farak'izay haingana eo dia izao olona madinidinika kely rehetrarehetra izao no ampanaovina an'io. Iza koa no tsy mahalala fa i Andry Rajoelina efa mpanao trafikana volamena hatramin'izay na teo aminazy teo amin'ny tetezamita? Iza no tsy mahalala an'izany? Iza no tsy mahalala an'izany? Ny vavany izao no niteny hoe izao ange le secret. Ny ahafahantsika tsy manantona ny bailleur de fonds hozy izy dia ny mivarotra volamena any ivelany. Fa saingy tamin'ity tsy vola tsy nataony araky ny le tokony ho izy natao amin'ny banque centrale ilay izy fa nataony amin'ny anarany manokana. Ary dia ireo olona manodidinika izay rehetra nampanaovina an'ilay asa maloto no migadragadra any Antsefahy sy eraky ny tanàna. Fa ry zareo mianakavy any ambony any manao izay tirena ny ficelle ohatr'izao anefany malheureusement, maladroitement. Ka izao no teneniko anareo, ny famotsiam-bola tompoko dia heloka iraisam-pirenena. Tsy ilay izy hoe nangalarina tao Madagasikara fa noho ilay izy famotsiam-bola. Raha tsy vola nivoaka tao amin'ny banque centrale io dia vola azo tamina terroriste na vola handeha handoavana terroriste na vola handeha handoavana ny financement ny tamin'ny campagne. Tsy ferana daholo ange izany e! Fa ny zavatra sûr dia ny blanchiment d'argent dia heloka iraisam-pirenena. Normal raha miditra daholo ny Interpol, ny CIA, ny FBI sy ny tsy haiko intsony amin'io. Ary aza mana aza mieritreritra nareo fa ohatran'ny fanaovan'iretsy enquête ny fanaovan'ireo enquête. Ary tsika Malagasy tsy tokony hanaiky mpitondra voarohirohy amin'ny afera maloto ao anatin'ny fitondrana fa tsy hialokaloka ao ambadiky ny constitution votany hoe ny filoham-pirenena dia totalement irresponsable mandritry ny mandat-ny amin'ny acte de gouvernance izay ataony no atao fa raha ohatra ka voarohirohy amina volamena sy blanchiment d'argent izy na crime international izy dia meloka tsy mila fa mila miala déchu ny filoham-pirenena manao an'izany na ny filoham-pirenena mampanao an'izany. Izay mikasika an'iny dia izao koa fa maninona mipaka ny tsy manao tsara ny fanadihadiana mikasika an'io 23 36 millions de dollars io satria ve misy zanaky ny saigy ao ampaka ao dia afaka mijery tsy fantatro izy na tompon'ny dossier na tsy tompony fa kosa afaka mifampijery dossier ve zareo ao? Mampieritreritra ihany hoe fa maninona moa no mpaka no mijery an'ity resaka ity nefa efa niova ny lalàna fa tsy ny resaka tsy corruption io. Ok hazava ny resaka fa resaka trafic. Donc izany tsy tokony mpaka ny manao an'io dossier io fa tokony juridiction tsotra satria na ny ao ampaka raha misy conflit d'intérêt koa misy zanaky seg ao. Za aloha dia efa miala tsiny fa tsy matoky intsony an'ireo aho. Tsy matoky intsony an'ireo hoe inona no ataony sy ny tsy ataony. Tsy matoky an'ireo tsika, ary za koa dia miteny aminareo hoe tsy mety satria tsy tokony mpaka, efa niova ny lalàna mpaka, tsy hoe izay vola rehetra mihoatra an'izao montant dia efa nipaka fa rehefa resaka corruption, amiko io tsy resaka corruption fa resaka trafic, izany hoe contrebande na le infraction sur le change namoahana an'io vola io na ny fraude douanière namoahana an'io volamena io. Amin'izao tsika miteny izao izany ny douane dia tokony partie civile ao anatin'io raharaha io. Aiza ny douane no tsy mi-se constituer partie civile? Aiza? Tsy hita, mangina. Miezaka manarina hoe ahoana re ny tsy hatratrarana an'ity, aiza re ny ahoana ny fomba tsy hatratrarana an'ity. Any no mampiasa ny lohany fa tsy nijery izy hoe ahoana moa izany ny intérêt an'ny tena Etat ao anatiny.